Zavamisy eo nivon'ny ministeran'ny paositra kosa indray ampiseho ny fahavonoana ny ara-iasa amin'ny fitondrana ary hitondra fanatsarana ny paositra malagasy mba hananana saina mitovy entina hanatanterahana ireo fanamby sy paikady entina hitondrana fanatsarana ireo no nivohitra atao anatin'ny team building izay notanterahan'ny fianakavim-ben'ny paositra malagasy teny Mantasoa teny tao anatin'ny ateloana. Ankoatr'izay maro ihany koa ny lahadinika izay noresahana nandritra io telo andro. Tao anatin'ny roa taona ny sezy izay dia ny taona 7 sy 8 sy ny taona 8 sy 8 dia nahazo ny trofea ny paositra malagasy sy avy amin'ny paositra iraisam-pirenena na ny EMS. Ny paositra malagasy no mendrika sy tsara kalitao teo amin'ny lafiny fandraisana ary izy irery ihany no paositra taty Afrika nahazo izany marim-pankasitrahana sy trofea izany. Anoy ireo ezaka hanatsara hatrany ny tolotra ny paositra malagasy ampivelatra izany manerana ny nosy ary fampanarahana ny toetrandro izany paositra malagasy izany ireo no isan'ny fanamby apetraky ny mpitantana ny paositra malagasy. Ny fanamby a apetrakintsika atao amin'ny paositra malagasy dia fa iny nozaraina tamintsika hatramin'izay iny ihany hoe mba hisian'ny visibilité ny paositra mivelatra eran Madagasikara mba hahatonga an'ilay paositra ho tena hoe ho fierteny rehetrarehetra ary hahatonga an'ilay paositra hoe ho tena présente ao anatin'ny sehatry ny fandrarahana na amin'ny asa izay nahazatra ny paositra hatramin'izay a na amin'ny asa izay vaovao amin'ny resaka fandefasam-bola izay a no tena hoe fanamby lehibe apetrakintsika amin'ity taona 5 sy 8 ity ary izay a no anisan'ny nojerena tety Mantasoa. Nampiseho ny firaisan-tsaina sy ny fiombonana ireo tompony andraikitra ambony ao amin'ny paositra malagasy nanerana ny nosy ka tompony andraikitra miisa 350 no nanatrika ny team building nandritra ny telo andro izay notanterahana teny Mantasoa. Ny zavatra natao taty izany dia fampitoviana aloha ny fomba fijery. Fampitoviana amin'ny fomba fijery satria ny amin'ity taona ity manomboka amin'ity taona 5 sy 8 ity dia hiatrika fanamby be dia be ny paositra malagasy indrindra moa izany fa ny fidirana amin'ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao. Teo koa moa izany ny misy a ny ekipa vaovao a vao nandray ny paositra malagasy arak'izay ny fahafantarantsika azy ka izay rehetrarehetra izay izany a no natonga ny hoe fanomanana zavatotan'izao a ny antsoanany solotena isaky ny faritany mba hifampizarana ary indrindrindrindra hifakafantatra isiny ny firaisankina ahafahana miatrika an'izay fanamby lehibe izay miandron'ny paositra malagasy. Ny faranandroany moa ity team building niarahana tamin'ireo mpikambana amin'ny filakevi-pitantanan'ny paositra sy ireo tompony andraikitra ambony manerana ny nosy. Ny avy amin'ny iscaeu no anisany nitondra fanofanana ho an'ireto tompony andraikitra ambony ireto. Nozaraina marim-pankasitrahana moa ireo rehetra nandray anjara. Tonga nanatrika ny lanonana fanakatonana ity team building nandritra ny telo andro ity moa ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny paositra.